Lalam-diso. Tantara mitohy nosoratan'i RHC na i Claudia. Ireo nanome aina ny tantara, Fitia Rakotondrazaka, Ihaja Randria, Ramose Tatanta. Nandray feo, Valisoa Rabarinirina. Nanatontosa, Ihaja Randriamanalimanana. Iantsanala! Iantsanala! Fa iza koa ary izany olona mahafantatra anay ety an-dalana izany? Iantsanala! An, Iandraina kay. Aleo indrasana. Tena mandeha mafy be ndry izany a! Aiza koa e! Hitako. Fa bonjour aloha ndry e! Ary toa sempotra be e! Bonjour. Ka efa ela be anie za no nanenjika an-dry teo e! Zay le niteneniko hoe mandeha mafy be eo andriko. Hay ve e! Ary ndeha ho aiza izy izany? Andeha ho any amin'i ry Timéo ako. Hay koa ndry vao asa amin'le fety e! Ie! Fa ianao koa nga? Ie, mazava ho azy. Zahay dia tsy niteniteny a! Ianao koa aza mba tsy niteniko. Ka tsy maninona izany e! Ny mahafinaritra izao dia hoe mba misy namana manala lalana. Eny hoa e! Za koa aza efa saika kamo ihany handeha irery. Lavitra akaiky koa aloha ilay lalana ko. Eny hoa. Hum, dia ahoana? Salama tsara ve aloha ndry ity e? Salama be a! Ny dokotera aza niala maina. Marina ve izany? Ieko! Oay, efa ho tonga sahady kay tsika. Efa io aloha io ny vavahady. Eny tokoa, ohatran'ny nandeha be izany fotoana izany izany ny lalana no tsy hitahita. Ampanenoy aloha sonnerie e! Hum. Ndao mandrosoa ry Antsanala. Misaotra e! Oay, ary efa be olona be kay ato. Eny tokoa. Oay, efa aty tamin'ny manantona ity Timéo. Ah! Andraina sy Antsanala. Manao ahoana nareo? Tonga soa? Salama letsy e! Manao ahoana Timéo? Tratra soa elah e! Hum, salama tsara e! Hum, dia arahabaina letsy tafita soa elah. Misaotra betsaka ry Sda. Dia manaraha ny dianay e! Eny tokoa. Dia tongava amin'ny ambony indrindra hatrany e! Hum, eny hoa letsy ko. Bandy manorisory-tsy. Zay dia faly manatsafy eo fotsiny. Efa hitan'ny olona fa tsy afaka nanohy ny fianarana intsony vao maty dadako. Neny koa any ambanivohitra niaraka amin'izy dahy zandriko any sady tsy te hahalala anah intsony dia tsy hitako intsony izay atao e. Efa lehibe hono aho ka tsy tokony hiantehitra amin-dry zareo intsony. Eh oh! Ary variana be ny akama a! Oay! Azafady e! Ahoana io zay lahy teo? Ah! Ndao mandroso nareo e! Ao, midira amin'ny lalindalina e! Hay ve e! Ndao re! Ndao ry Antsanala! Ndao e! Prêt toi, prêt toi! Ah! Eto, eto ny toeranareo roa miaraka amin'ny mpiara-mianatra amintsika ilay taloha ireny ihany. Ao, mipetraha e! Merci letsy Ratim a! Ah! Ah, salut daholo ny akama isany a! Salut a! Ela ela! Dia ahoana e? Dia ahoana ny fandehany? Dia izay ry zareo angamba ny azoko lazaina fa tsy dia mahay miteny koa ny tena e! Fa dia samia mifety avokoa tsika rehetra e! Oay, saika adinoko fotsiny. Tsy misy alikaola mihitsy ato na dia ny kely ara akory fa dia ialako tsiny amin'izay hoe misotro. Ranom-boankazo avokoa ireny hitanareo ireny. Dia mazotoa daholo e! Dia ahoana lty? Mba nety ihany ve ilay discours keliko teo iny? An? Nety tsara ka! Hay! Mbola mitohy ihany izany ny fahendrena hatramin'izao? Aha, tsy azoko. Inona no tianao tenenina? Dia mbola hendry be foana ve hoa ialahy e? Sady tsy mifoka, tsy mivoka, tsy. Hay ve! Tena reny kosa aloha lesy tsy manahaliana anah mihitsy a! Marina e! Ny an'lah tokoa moa ny fianarana foana ko! Na sipa aza mbola tsy nataon'lah hatramin'izay. Sa efa mba misy any fa tsy arako? Tsisy an'izany lesy fa le tiako. Normal kosa raha tafita toy izao izy ko. Hita hoa ry Nala. Tsara lesy fa tohizo. Hum, dia misaotra betsaka ry reto a. Ao. Ataovy aloha ny sakafonareo e! Vokisako resaka eto indray. Ka andao hono mba hifandom-bera kely tsika na dia izany ary e! Na dia mba ranom-boankazo fotsiny aza anie! Hay! Eny marina fa ao ary e! Tsinontsinona e! Ohatry, maninona re reto dry? Ya, Andraina! Ary toa taitra be? Ka ialahy kosa nipoitra tampoka ko. Dry mihitsy no variana be e! Fa maninona re reto io ah? Humm e! Mafana be etsy ny be olona be etsy dia naleoko naka rivotra kely teto mihitsy aloha. Hay ve e! Afaka manontany zavatra amin-dry ve aho? Ieko! Inona izany? Humm hono ah! Miaraka ve ndry sy Ratim? An! F'inona koa no mahatonga anao manontany an'izany? Valio fotsiny aloha e! Dia avy eo lazaiko ny antony. Tsia avy hatrany. Nareo aza ohatran'ireny mpifankatia ireny mihitsy tamin'ny nandihy teo ka. Ka. Ka naninona? Ka maninona an? Nilaza tamiko fotsiny izy hoe tia ahy hono. Hay! Olona saro-kenatra be iny ve dia hahavita hiteny an'izany e? Ieko! Efa nomaniny efa ela be ara hono izany. Hum, azo omezanao kosa izy e. Ka le hoe nomaniny efa ela be ko. Dia ahoana hozy ianao? Tia azy koa ve ianao? Fa ataonao inona anefa izany e? Ka. Ka maninona? Ka za koa tia anao ry Nala. Dia sanatria tara loatra ve? Tena tsy mety mahita tory mihitsy anefa efa folo ora sasany alina izao. Fa maninona ary? Eny e, tsy milamina kosa aloha ny saiko e. Efa telo volana sahady izay no niarahanay sy Andraina. Roa volana kosa anefa niarahako tamin'i Timéo. Tsy izaho dia mampirafy. Mbola tsy tratra aloha hatreto e. Saingy rehefa ela ny ela, aiza no tsy ho tratra eo ihany. I Andraina aloha tena tiako e. Fa Timéo koa nisisika be dia mody nekeko fotsiny. Sady izy koa moa tena mahafinaritra be e. Tena milamina miaraka aminy satria izy hendry, tsy mampirafy, sady mba manambitamby e. Mahatsiaro sambatra ihany tokoa aloha aho eo anilany e. Indrindra moa rehefa ilay sendra miady iny izay sy andraina. Izaho sy Tim rehefa miady na izaho aza no diso dia izy indray no mifona amiko. Be fandeferana loatra ka. Fanohatra be amin'ny andraina mihitsy. Mahagaga ahy nefa i andraina no mbola tiako kokoa na izany aza ny zava-misy. Hum, mahagaga mihitsy ity fitiavana ity ka. Sa izay tokoa ilay hoe tiavo izay tianao. Aza tiavina izay tianao. Matetika mantsy ny tianao mampijaly anao fa ny tsy tianao mampiadana anao. Henjana ka. Izay fotsiny ve? Tssss. Efa akanjo be dia be ireto. Hum, ka sao mbola misy tsindriko. Ao jereo ihany aloha e. Hum, ka. Misy fa tsy akanjo. Ka tsy maninona ange izany e. Io indray ndry ilay mihafahafa a. Ka. Ka inona? Kiraro sy poketra tsy maninona? Ohatray. Tsy maninona ho afa ndry koa izany. Eny ariko. Hisafidy aho izany a. Hum. Fa lafolafo anie ireto e. Hum, dia maninona? Soa mbola amiko aty ny volanaoko. Ka vola efa natao ho lanianao ange ny entiko aty e. Aza manahy an'izany i Kala hiantsako a. Eny ary fa dia misaotra e. Hitanao ry talon ry? Hum. Ohatran'ny mety be amin'ity robe ity io e. Kony e. Eh, tena ohatran'ny mety sady maintimainty izy izany. Hum. Ndao hoe jerena iny e. Ndao. Bonsoir chérie. Bonsoir. Nanao ahoana ny asa androany? Be asa be nga no ohatran'ny reradreraka be izany ny paozinao? Odry, ary toa tsy mba valianao ny teniko e. Taiza ianao tamin'ny maraina? An? Marenina angaha ianao? Ka. Ka tsy azoko, fa maninona? Hay tsy mahita tenenina ianao dia mody hoe tsy azoko, tsy azoko. Fa inona ary ity mahazo anao e? Vehivavy tsy vanona, mpamitaka. Tss. Kay! Fa toa sahanao no mikasi-tanana anà. Andray kosa ry Andraina, fa za zany naninona anao e? Shh! Dia mbola handainga ihany ianao na dia efa tratra aza? Bandy tsy misy dikany nga zany ampirafesinao? Amin'izay amin'io bandy akamako ihany. Fa inona ity lazainao e? Bandy akama iza? Nga mbola misy ankoatran'ny tim any le ty e? An? Misy? Fa. Hay avy any zany ireny katanao rehetra ireny dia mody hoe novidianao? An? Novidian'i dada sy neny e, niala tamin'ny volako tamin'ny omeko anao e, sy ny sisa. Ka novidiany fotsiny ireny fa tsy. Mangina hoa ianao fa dia miteny aho a! Hitako ireny mifanoroka be ireny nareo nge! Mifona ahy Andraina, mifona. Zao fotsiny ry Nala, misafidiana ianao, na za na izy. Ka ianao re no tiako a! Koa ny ampirafesina an! Ka. Raha mbola tianao ny hitohizan'ny fiarahantsika dia saraho izy ary lazao aminy fa za no miaraka aminao. Mazava? Eny e, tsy maninona izany fa. Fa inona indray e? Inona? Aleo mba tsy lazaina aminy hoe miaraka tsika. Fa aza manahy ianao, rahampitso ihany aho dia hisaraka aminy. Ha? Fa maninona? Fa maninona? Ha? Mba, mba izay fotsiny moa e. Bon, iny ary e. Tandremo a, rahampitso izany. Ary aoka izay fa aza mifokofoko eo e. Sh, avy eo ity fihiniko. Dia sahanao ve ry Anjanala nisaraka tamiko? Tao aorian'ireny fiarahantsika mamy be ireny. Tena tsy nampoiziko e. Fa maninona fotsiny no tonga dia nitsorina tamin'ny voalohany hoe efa manana olon-tiana ianao fa tsy rehefa tena tafalatsaka lalina taminao aho dia atositosika ohatr'izao indray. Ah, fa maninona? Ah, fa nahoana ary no navinao ohatr'izany ny fitiavako e? Tsy nampoiziko hoe iza loatra izany bandy nirahanao tany izany. Fa mba tsara vitana izy an! Nahazo, nahazo an-dry. Ny antsika indrisy vao nanomboka nitia dia izao. Izao mahazo ahy. Fa nahoana e? Ah! Fa nahoana hoa? Izao ny tsy fisotroko avy ity no lasa sotroiko. Eva daholo rangaha ny vehivavy a! Eva daholo! Tsy vanona, mpandainga, mpamitaka, ratsy toetra, tsy vanona! Ohatray. Ary inona koa ilay nidoboka be nanaitra anà teo? Sh! Manapaka torimaso fotsiny koa ka. Ah, aleo aloha jerena fa ohatra misy olona mandehandeha koa anie ato an-dalantsara ato izany e. Mety taitra koa angamba izy telo mianaka tamin'ilay nidoboka teo. Dada! Neny ô! Karen! Fa toa tsy misy mamaly e! Kay, ohatry ny fanina be koa za zany sady marary be ny lohako. Ay! Ary ohatry ny misy manaraka anie za zany e! Kay! Vao saika hitodika aho dia nisy nidaroka. Ay! Fanina be aho. Vo, vonjy Kay, fa aiza zany? Timéo, Ah, manahoana ianao izay? I Antsanala. Fa aiza dia maninona eto ianao? Ah, tsy te hahita anao intsony aho ka. Mandany ianao mandeha any. Ndana! Shh! Calme aloha ianao e. Ah, tsy mila miresaka aminao aho ry Antsanala. Lasa fotsiny ianao mandeha any hoa! Lasa! Eny ary e, rehefa tsy tianao ny hijanonako eto. Fa alohan'ny handehanako an. Inona indray e? Dia mba lazao ahy hoe efa tsy maninona ve ianao? Tsisy irarahianao an'izany na kely ary e! Lasa ianao mandeha! Andray ry Tim! Inona e? Eny e! Tsy maninona fa handeha ary dia mirary soa e! Izay mihitsy koa no mety e! Mbola tsy miova ny laharako raha misy ilanao ahy. Aza misalasala miantso an! Ho avy foana na andro na alina rehefa ilainao. Io ambonin'ny table kely io akaikinao io ny findainao. Zay an! Bon rétablissement! Tana mandeha any fa tsy. Fa aty amin'ny hopitaly ve za zany e? Kay! Tena marary be mihitsy nge zany lohako zany e! Hay! Zay vao tadidiko. Dada, dia i Neny, dia i Karen! Karen! Aa, tsy rariny izao ka! Tsy rariny kosa izao e! Fa tsy Timéo ve izany mivazavaza be izany e? Tsy rariny e! Tsy rariny izao! Aleo aloha hiverina sao maninomaninona ao iny ka! Karen a! Oay! Ary toa tsy nahatsiaro tena tampoka? Loza ity marina! Dokotera! Dokotera! Iantsanala, ary toa mbola io indray ianao? Ka tsy nahatsiaro tena anie ianao dia tsy maintsy miverina aho e, satria tsisy olona niandry anao teo. Fa niandry anao hahatsiaro fotsiny aho dia handeha ka, aza manahy. Iantsa, ndraso aloha ka. Ahoana? Mba mba mijanona indray re azafady e. Fa angaha tsy. Aa, miala tsiny tamin'ny fihetsiko teo re. Mifona aminao aho. Nentin'ny foko tezitra fotsiny aho fa ny tena marina tokony hisaotra anao ary. Tsy misy isaoranao izany ka. Afaka miandry anao aty anie aho fa tsy maninona e. Ay, fa fa angaha ianao tsy miasa ka? Efa tsy miasa intsony aho. Izany e? Hum. Fa maninona ary Antsa? Hum, tsy navelan'ilay olona miaraka amiko miasa intsony aho e. Fa maninona hono ka? Eny e, tsy misy idirako intsony aloha izany e. Dia tsy maninona ve izy le ianao hijanona aty? Hum, tsy maninona izy ka. Ay. Efa nolazaiko taminy hoe misy namako marary dia tsy maninona izy fa izy aza nalaheloko. Izany e? Hum. Ary mba tsotra koa nge izany namanao izany raha izany e. Hum. Raha mba fantatrao mantsy fa hiandraina namanao ihany anie izany e. Ka dia misaotra betsaka re ry Antsanala. Misaotra anareo roa moa izany e. Tsy misy isaorana hoa. Fa tsy tokony miresaka be anie aloha ianao fa sao dia reraka eo e. Ay, atory kely ary angamba aloha e. Mhm. Ohatran'ny mbola marary mantsy izany lohako izany. Miezaha mitady torimaso mihitsy aloha e. Mhm. Ao fa safosafoko ny lohanao. Amin'izay ianao mba mahita tory. Ay, misaotra e. Dia mbola mamerina ny fisaorana indray ry reto a. Tena nisahirana tamiko mihitsy nareo na andro na alina nandritra an'izay iray volana teny amin'ny hopitaly izay. Tsisy isaorana ho ahy fa ianao koa. Eny hoa, inona fotsiny ary mampinamana e? Tena namana nareo e. Tena manana manana nareo. Marina e. Fa efa salama tsara tokoa izany ianao io izao? Ee, mba efa salama ka. Eny e, salama vatana moa izany fa marary ny saina e. Courage lesy bro. Lehilahy ny tena dia tsy maintsy mila mitraka ry Tim a. Ary aza manganohano ohatran'io moa e. Ka mafy loatra ilay izy ry Antsa. Sady tena teo masoko mihitsy nge. Fa hono tokoa lesy, inona no tena zava-niseho tao e? Diso ihany aho aloha tamin'iny e. Fa ahoana ka? Hitanareo tamin'iny alina iny nisotro toaka be aho dia mamo. Dia nalemy aho. Tena tsy nisy azoko natao mba nanoherana na niaro ny fianakaviako akory. Mamo? Fa nanomboka oviana ialahy no nisotro e? Tsy nahateny Timéo fa nifampijery izy sy Antsanala dia samy niondrika avy eo. Hay moa tamin'io Nala ilay nasaiko nisaraka taminy? Dia mety izay angamba. Za nitsangana ny alina iny nisy nidaroka tampoka avy eo aorianako dia tsy nahatsiaro tena intsony aho. Vao tondraka rano aho vao taitra. Efa mifatotra sy mitapim-bava eo ambony seza. Dada sy Neny etsy ambany mandohalika sady mifatotra sy mitapim-bava ihany koa. Naolan'izy roalahy teo imasoko Karen kely anabaviko izay mbola vao 15 taona monja. Rehefa vita izay dia noseporin'izy ireo tamin'ny ondana izy. Izy rahateo koa moa efa tsy nahatsiaro tena e. Dia izay. Dada sy Neny indray nidarohan-dry zareo sy novelesiny tamin'ny hazo be ny atony. Andriamanitro o! Afa-po ry zareo vao Nitsondron'ilay anankiray ny antsy ny fon'izy mivady. Tsy nijanona nitsatoka ny antsy raha tsy tapitra ny ain'izy ireo. Ohatran'ireny hoe naninona azy ireny ry dada sy neny. Dia tena nanalany ny fony teo mihitsy. Izaho amin'io tsy afaka manao n'inon'inona fa dia mijery fotsiny sady mitomany. Te hikikiaka, te hamono saingy tsy afaka e. Tsy afaka nanao inona. Dia ahoana no nahafaka anao tamin'ny trano may nefa ianao mifatotra? Eny hoa! Ka navoakan-dry zareo teny ivelan'ny vavahady aho e, mbola mifatotra. Dia avy eo nidorany ny trano. Dia lasa ry zareo avy eo. Andray. Andraso aloha hakako rano vetivety ianao e. Misaotra betsaka. Tena tsy tanako intsony ny ranomasoko fa nilatsaka. Andray. Ah, dia misaotra an'lah aloha mandray ary andraina. Za aty efa tsy hitako intsony izay tany aleha sy izay ataoko. Ny fianakavianay mantsy any amin'ny faritra ny sasany fa ny ankabeazany any an-dafy any daholo. Marina ihany letsy ny tenin'ny Baiboly a. Hoe ahoana lty? Tsara tokoa ny namana akaiky noho ny havana lavitra e. Elah koa letsy. Ah, tena marina izany ka. Mhm, tsy misy isaorana lesy e. Dia ahoana izany elah ty izao? Ka tsy haiko mihitsy lty e. Ny marina mahakasika an'izay nahavanona an'ireny loza ireny amin'izao mbola tsy misy vokany mihitsy. Mbola tsisy mangirana e. Zany ve tsy efa kolikoly e? Dia tsy hay intsony lesy e. Za koa tena tsy manam-bola intsony dia tsisy intsony ny azoko atao. Na ny tahiry keliko tao an-trano ary nge efa lany daholo tamin'ny nitsaboana teny amin'ny hopitaly ireny e. Za koa nefa ity tsy afaka miasa intsony fa efa nisy olona hafa hono nasolo ny toerako nandritra an'ireny fotoana lava be tsy naha teo ahy ireny. Zany ve lty? Hum. Fa ao antsoina ihany hono rehefa misy poste disponible indray ka mifanaraka amin'ny diplôme ananako e. Hay tokoa moa. Tena grave koa letsy izany a. Eny e. Fa aza manala fa rehefa avy eo ihany aho dia hiomana andeha hitady asa any amin'ny ville any e. Hum, maka aina tsara aloha fa rahampitso manao an'izany e. Hum. Sady tsy mbola hikarakara dossier lah. Eh, mbola vao hanamboatra dossier mihitsy za io. Hay, andraso fa omeko vola ialahy hanaovan'ny lany izay ary. Eh, dia mankasitraka lesy e. Hmm, Tena misaotra betsaka. Ampy ireny a? Eh, ampy lesy ireto a. Aish, ok ary lesy bainina. Hmm. Zay aloha fa andeha hiala ary aho e. Efa misy sakafo izay mety amin'lah rehetra ao. Ay. Ay, raha misy zavatra hafa moa efa any numéro-ako e. Ok ary e. Merci lesy e. Dia bonne journée lah. Ay, maka aina tsara lah hoa a. Iantsa! Iantsa! Timéo? Tsy mahita mihitsy a! Angaha maika be? Maimaika kely aho, manao ahoana ianao? Salama tsara fa ndry manao ahoana? Maika ho any amin'i Lery ve? Ianao koa? Salama tsara fa misaotra e, vaovao? Hum, tsy dia misy ambara akia fa izao e! Aiza koa e! Marina e! Izao tsy mety mahita asa izao mihitsy ka! Efa ho roa volana izay. Olona manam-pahaizana be io ve dia tsy hahita asa? Ka tsy mahita amin'ilay mifanaraka amin'ilay diplaomako akia. Izany ve? Hmm. Ary maninona raha izay misy no atao aloha e? Tsy maintsy mety ho izay anie angamba ny ataoko rehefa amin'ny farany ko. Leo be an'ity tsy mahita ity aho. Eny hoa, mety izany. Hmm. Ah, Aleo aloha ndry tsy tazomiko eto fa sao tezitra eo indray lery e. Sady efa tia miantso tia mihitsy izy. Ay. Allô? Efa ho avy aho ka. Ka zay re, zay fa andeha. Ie, bye bye. Bye bye. Dia ahoana ihany le resako tamin'ilay iny e? Hum. Tsy mazoto mihitsy ve lahy e? Dia resaka asa? Hay ve? Ieko. Tena ok izao lesy fa misaotra. Sady za anie efa nahita asa e. Hum? Dia rahampitso maraina zao manomboka ko. Zany ve? Hum. Tsara kosa izany ko. Dia asa inona lty izany? Shh, reny call center reny lesy e. Amin'ny service client. Zany an? Hum. Hay tokoa moa ialahy mahay langue be ko. Ee, ka androny tsy misy ary ve moa zalahy? Sady ireny ohatran'ny mba tsaratsara karama ihany. Fa ohatran'ny malaza ratsy ihany anie lty ireny call center ireny e. Aiza? Ie, toa hoe lasa hoe maditra daholo hono ny tanora izay manao an'ireny ko. Elah hendry be io ve? Aiza koa resy ny misy an'izany fa elah na hiasa aiza na hiasa aiza rehefa tsy mahay mitondra ny tena lalina dia lasa maditra foana. Asa ko, elah ihany io. Za ve moa haninona e? Shh, aza manala ah. Eny hoa. Fa na zany na tsy zany, aleo andramana aloha lesy dia hita eo e. Mety zany bro a, mety zany. Ndeha hatory amin'izay aho aloha fa ah, bonne nuit lah. Sûr letsy Ratim a, bonne nuit. Ok ary, rahampitso e. Ah. Allô? Mbola hatramin'izao e. Ka iny mihitsy no sakanako. Tsy haiko fa hita eo. Ah, iny efa nilamina ka. Rahariva izay manao an'iny ihany fa amin'izay ny ekipa ny complet. Aha, za manahy ianao e. Ataovy matotra. Ah, ka defaso bob za aloha ary. Se alefanao raisiko e. Ok pata. Otry, toa tonga aloha be lah. Eh. Fa nga tsy miasa amin'ny ravalona indray lah ty? Mhm, za nodiko. Fa ahoana e? Tsy en forme nga lah? Shh, najanoko lesy le service client fa ohatran'ny leo be aho. Fa nga vitan'izany lty e? Sy ka efa nahavita iray volana aho dia vao nahazo karama dia tonga dia nadaboko any. Vao avy naka ny karamako mihitsy nge za io e. Mbô ataovy sérieux koa e. Sy ka matotra be moa zany ko. Sy fa ahoana e? Sy ka leo be lesy ah. Le client matsiravina be daholo. Fa za mivazavazain-dry zareo amin'ny téléphone ao. Aiza ny ahitako an'izay colis-ny any? Nga lty? Ie, tena leo aho e. Naleoko najanona. Hay tsy moramora lty le asa. Tsy hoe ze mahay langue akory dia afaka manao an'io asa io daholo. Dia gaga amin'izany indray ako. Shh, aza manala fa tsy maintsy hitady asa hafa aho. Tsy hijanona fotsiny ato an-trano ato aho akory fa aty aloha e. An? Aty ny vola hofantrano sy ny sakafontsika. Hum, primo any iny f'inona ary ty e? Iny lesy ah! Tsy ampy ary iny raha vitan'lah tamiko ko. Efa hoe tazomy ihany hoa fa tsy maninona e. Mbola ampy aloha ny aty amiko dia tsy maninona. Ampirimo ireo volan'lah ireo dia tsy haiko izay hanaovan'lah azy any e. Hay, ok ary e. Fa hono hoa lty? Hum? Elah marina ohatran'ny manam-bola foana a. Aiza ka elah daholo no miantoka an'izay hohanintsika rehetra ato, ny hofantrano, ny sakafo, ny jiro, ny connexion. Tena hoe elah daholo. Elah moa tsy mety hiara-hiasa amiko fa ny asako anie tena mampidi-bola be e. Sady tsy misy mifamaly amin'ny client ohatran'ny nataon'lah teo. Fa inona marina lty zany e? A? Inona aloha le asa? Raha vonona ialahy dia azavaiko tsara amin'lah e. Tantarao ary aloha dia ho hita eo ko. Aa, aleo rehefa tena hoe vonona ny hanao an'le asa mihitsy ialahy vao teneniko fa tsy mety izany a. Fa nga asa ratsy lty le izy no tsy azo tenitenenina a? Tsy ialahy koa tsy. Zay fotsiny e. Gao ary fa vonona aho e. Tena vonona ange e. Kiraha zazakely ako. Andeha hivoaka kely aloha lesy e. Hum. Tsy mody eo aho raha alina a. Tonga dia hidio ny trano. Fa fa andeha ho aiza ialahy? Andeha hanala azy kely any amin'ny boaty any miaraka amin'ny bandy akama lesy e. Sa andeha elah? Hum, hay ve? Aa, tsy andeha lesy aho ka. Efa haiko ka. Zay fa mazotoa elah ary. Hum, eny ary e. Ny ialahy koa torak'izany dia rahampitso izany. Tsy hidiako io trano io an. Ah, tonga dia hidio, ataovy tsara hidy an. Eny ary e. Azafady ramose fa voadonako ianao a. Aa. Nisisika be koa ilay bus sady nanosika be daholo ilay olona. Tsy maninona re fa za manahy. Misaotra. Ndry. Fa toa hiantsa? Tim! Eh ve ianao ty e! Ehe. Ndeha ho aiza ianao izany? Ndeha hody. Hay tokoa moa. Ary ianao ho aiza amin'ity andro hariva be ity? Angaha ianao tsy any amin'ny Andraina intsony no mipetraka? Mbola any aho ka. Fa mbola misy dia alehako kely. Hay kosa an! Ianao koa manao an'izay mahamenatra eo. Izay indray ianao a! Mba mivaha amin'izay hoa fa inona ary ity? Eny e! Fa tsy ilay eritreretinao akory ka. Izany eo. Angaha maninona e? Tena marina ange izany ry Antsa e! Zavatra hafa mihitsy. Eny indray ary. Fa ahoana hoa? Ahoana ry Eny? Milamina tsara? Ie, milamina ka. Za anie ry Misy miala ao amin'ny arrêt manaraka ao receveur a! Tonga ary Tim, zay fa mandra-peona ianao. Ay. Mirary soa. Eny ary e. Veloma i Antsa. Veloma. Soa fa efa tonga aho fa saika efa hiteniteny foana teo indray ilay Tim io. Ary toa taraiky be lah. Ka nisisika be ilay bus moa. Saika tsy hitako ilay toerana ko. Fa nga tsy notadidian'lah tsara ilay natoroko ireny e? Ka ohatran'ny be mitsofotsofoka be lesy ilay izy dia saika tsy hitako a. Fa hitako ihany ny farany. Dia ahoana? Milamina? Hum, milamina ka. Dia ireto ny vola. Oay, azafady maître. Misy vahiny tokoa lahy izany ato an-trano ato kay. Miarahaba tompoko ô. Izy letsy ny monsieur monsieur Dom a. Ay. Ie, izy no mpadabe antsika e. Izany ve? Ieko. Dia dia faly mahafantatra anao tompoko. Faly mandray an'lah. Ka ahoana, tsy mivadika an? Eny tompoko. Tandremo fa zay tsy misangy an. Tonga dia vita ny momba an'lah. Aza manahy ianao tompoko fa tsy mivadika. Bandy milamina io Deba a. Aza manahy ianao e. Raha ny paozin'lah aloha zandry kely dia marina izany. Saingy ny ato aminay tsy mila miteny betsaka e. Ny atao ny porofo. Zay ihany. Eny tompoko. Aza manahy ianao. Siara ajanony ihany lesy zany tompoko tompoko zany fa old be a. Oh! Avelao izy fa ho zatra eo foana. Ie, eny ary e. Ka ao ary e, mandraisa very ialahy ry Tim fa hifandom-bery tsika. Ay, ao ary e. Dia naninona izao raha mba niteny mialoha fa izao ny olona afa-baraka tany aminareo tany fotsiny? Fa ahoana? Soa aloha fa mamy Timéo fa raha tsy izany nanahirana teo an! Na izany aza tsy te hifanena aminy intsony aho e! Sao anontanintaniany eo. Ka tapoka be le appel moa za koa lobaty avy eo de tsy hitako ze natao e! Désolé moa e! Mety tsy fidiny anazy nge zany fa mamo izy e! Aza manandry. Eny ary moko. Sady tsy misy azoko atao intsony koa anie e! Humm. Ary aza misento moa fa inona ary ty e! Ao fa omeko vola ndry de manova shopping androany any e! Maninona anefa raha miaraka? Tena mbola misy zavatra tsy maintsy ataoko izay ki dia tsy afaka ah. Zay indray ianao a! Tato ho ato izay ianao tena milaza sahirana foana. Tsy mba manam-potoana ho an'ahy mihitsy. Ka ny hahasoa ny hoavintsika roa anie ny anaovako an'izany fa tsy inona akory e! Dia rahoviana ihany tokoa aloha izaho ilay hoentinao any aminareo e? Tsy valianao foana aho isaky ny manontany an'izany. Efa ela ihany manko izay niarahantsika izay, tokony mba efa miroso amin'izay aho. Na dia hoe dingana iray fotsiny aza aloha. Dingana iray izany akia atao inona? Rehefa manao tonga dia vitaina daholo izy rehetra. Ary aza manandry fa efa manomana an'izany aho ahy e! Mahareta kely akia fa efa kely sisa. Miandry aho fa gasy manko. Zay indray. Ary mba mitsikia amin'izay moa e! Enao ty koa! Mba zay ahay. Tiako mihitsy ndry rehefa mitsikitsiky ohatran'io. Ary andao amin'izay handeha fa ianao mbola maika e. Eny tokoa. Andraso aloha handoa vola dia lasa tsika e. bandy akama a! Ohatry, ary toa mbola misotro foana e! Mbola tsy ampy ve ny omaly sa manararaotra fa misy ny vola e? Sady tsy le rainy tsy le ray an! Ary toa tsy mitsiky mihitsy lery izany. Fa maninona ary e? Fa misy blème angaha ialahy izany ity? Ssss, tena misy mihitsy ah! Bevoka angaha ny ankizy? Ampitsio any fotsiny lesy fa aza isana saina be izany ah! Zany koa ny atao olana io, ny vola angaha no tsy misy? Na tonga dia alay vady. Tsy any le resaka e! F'inona ny ankoatran'izay lty e? Tsy azoko. Petraro lahy. Ah, tena tsy azoko mihitsy koa le ty a! Ohatran'ny hafahafa be izany nge lahy e! Fa misy inona lty? Petraha lahy fa hiresaka tsika e! Dia mahazoa toerana. Hum, eny ary. Ka eto ary ny kôzin'lahy e! Za koa tsy maika rahateo. Hum, hono hoa lty. Hum, ahoana? Tena akama ve ny nandraisan'lah anah hatramin'izay? Tsy le ty e! Aza ahodikodina be rangaha fa tonga dia lazao fa tsy. Ka zao ary e! Hum. Hain'lah tsara hoe tiako i Antsanala. Nefa dia mbola sahan'lah ihany ny niaraka taminy. Andraso aloha a! Matoa zany niarahany fa tsy elah dia za zany no tiany. Za kosa tsy afaka hanery azy hoe ndana miaraka amin'i Tim a! Eny e, haiko anie izany e! Fa ny tsy azoko dia elah efa manana an'i Kalo dia mbola inona ihany ny elah? Fiainako izany ka tsy misy idiran'lah e! Ka tokony tsy niarahan'lah izy dia ohatran'izay mba tsy tsy nisaraka koa izay e! Mampalahelo ahy izy tia an'lah nefa ampirafesin'lah. Bon, tsy raharahako e! Bandy tsy vanona elah! Hay le ty e! Toa mamely tampoka! Maninona raha sarahan'lah fotsiny izy rehefa tsy tiana fa tsy ampirafesina e! Fa rehefa elah mampirafy tsy mitsy miteny dia rehefa za dia maninona lah no manao an'izao e! An! Maninona lah no miteniteny anah? Ka ny hafa mihitsy lty e! Tsy tovovavy ohatran'ry antsy ireny mihitsy lty no tena tokony ho ampirafesina. Fa tovovavy ohatran'iza? Rehefa mampirafy letsy tsy misy an'izany fa mitovy daholo ah! Sa rehefa an'olona dia tsy mampaninona an'lah fa rehefa tian'lah no voakitika dia. Ka tiako izy n'inon'inona lazain'lah e! Azon'lah zany e! Ka izy ary tsy tia an'lah ko! Ary tsy mahazaka le ty dia mamono ah! Fa za kosa aloha tsy hanaiky ho voalosan'lah eto izany fa dia mahazo koa elah e! Alefaso fa miandry an'lah a! Zandry kely tsy mahay mipetraka tsy. Elah mihitsy ry ty mibandy tsy vanona. Samy tsy vanona tsika fa aza mifampiteniteny e! Samy mampirafy. Bandy mampime be tsy. Elah aza tsy mampime akory ko. Tsy elah rangaha matinao izay mahatezitra anah. Aleo miala fa tsy. Andraso aloha fa ho aiza elah? Tsy ka tsy misy idiran'lah ze alehako e. Calme aloha fa inona ary ty e? Mbelah rangahy lany e. Zao, mipetraha aloha elah hoa. Fa inona e? Inona tadiavin'lah? Za tsy hipetraka de teneno ze tian'lah tenenina fa maika. Ka zao hoa, tsy pareil akory ny hanimbana ny finamanantsika. Fa raha toa ka tena tian'lah izy de eto an'lah any e! Afoiko tsy misy arakaraka. Inona? Fa adala ve lahy? Ka efa fantatr'elah tsara fa efa manana ny kalo aho e! Sady izy no tena tiako sy alaiko vady ka mba hila inona indray no resahana an'lah eo? Dia inona fotsiny izany no niarahan'lah taminy raha tsy tian'lah akory izy ka? A? Valio e! Atao tsy maty an'lah? Tena tian'lah ho fantatra ny antony e! Lazao henony e! Oadray! Ka sokafy tsara ary ny sofin'lah fa ho lazaiko. Alefaso fa mihaino aho lty e! Ny antony dia tsy misy hafa fa noho elah ihany lty e! Inona? Inona akia ny hidirako amin'izany? Elah mihitsy ka! Elah taloha niseho nanindrinindry, niseho ho hendry, niseho milay e! Zany ve no nandraisan'lah anah taloha ireny? Eny lty e! Eny e! Tsy rarahako izany f'inona moa no hidiran'i Antsa amin'izany? Sh! Misy tena misy ka! Haiko hoe tia an'azy elah, nefa haiko koa fa tia anah Nala dia nataoko mihitsy izay niarahana taminy talohan'lah. Kanjo moa taty aoriana niarahany ihany ialahy, dia izaho no nanery azy hisaraka tamin'lah tamin'iny. Aa ratsy saina ialahy e! Nefa dia niraisiko ho tena ho bandy akama sy namako hatramin'izay. Izay nga vao tonga saina? Dia inona anefa no tena tanjon'lah amin'izany e? A? Izany ve dia mbola tsy takatry ny sain'lah kely io foana e! Mba manam-pahaizana ihany nefany dia humm. Ka tsy azoko hoe inona ilay tanjon'lah amin'izany sady izay ary efa nisaraka ko! Dia somain'lah fotsiny izany e! Izy le smile mihitsy lty no mampalahelo ahy. Fa tsy hitan'lah hoe tratra ve ny tanjoko zao e an! Inona? Mahatsiaro mijaly elah zao noho izy. Sa tsy zany? Ny fijalian'lah lesy e! Mahafa-po sy mahafaly ahy zany! Dia zany ve ny tanjon'lah lty? Ie! Eny e! Arahabaina zany fa tena marary tokoa aho amin'izao. Marary ny foko. Faly be zany lah zao? Ie! Tena faly aho, tena faly aho! Sady nga zay ihany? Fa inona koa? Oay le ty mitady hiteniteny foana koa zany a! Lazao lty e! Tsy hamelako eo lah androany raha tsy fantatro daholo izay tiako ho fantarina. Inona hoa? Shh! Avelao any zany fa nga elah tsy handeha indray e! Tsy miala eto aho raha tsy fantatro izany e! Lazao mba tsy hisian'ny olana. Ay! Ok ary. Lazaiko koa rangaha rehefa zay no tadiavin'lah. Kôzio mihitsy e! Kasokafo tsara ary io sofin'lah io e! Tamin'ny telo taona lasa angamba izay, tadidin'lah? Inona e? Ny fianakavian'lah e! Tsy azoko. Bon, zao e! Zay no nanao an'ireny fanafihana ireny raha tian'lah ho fantatra. Inona tsara ity loza lazain'lah a? A? Zany e! Zany no izy. Zay Serbo sy Radoma lty e! Tena tsy nampoiziko a! Fa dia nahoana lty e? A? Dia vita Allah ve lesy ny nanao an'ireny habibiana ireny tamin'ny fianakaviako nefa soa ihany ny nataon'i dada sy neny tamin'lah tamin'ireny? Kely any seho milay loatra e! Nanorisory ahy! Ka na izany aza lty e! Naninona tsy tonga dia za vonoin'lah ka? Dray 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 dray! Mora loatra raha hamono an'lah! Zao elah mararirary tsara mahita an'ireny. Zao koa potika ny fiainan'lah. Aiza ity fahendrena sy harenan'lah taloha e! Tena bandy tsy vanona lah, tsy vanona, mpamadika. Tsy raharahako ze filazan'lah anah e! Faly fotsiny aho zao fa tratrako ny tanjoko, zay ihany no fantatro e! Tsy ataoko vita mora kosa aloha zao e! Aleo tonga de omeko ny sahaza azy de nisy variana amime zao. Eny elah! Oay dia ty ary toa mamely tapoka foana e! Matatesa lty a! Rehefa tsy matiko elah de tsy maintsy migadra. Tsy misy afatsy izay nefa raha ny andro any. Hitory tsy misy porofo? Elah koa tsy maintsy hidoboka na ho faty vao mitapitapy mivadika eo fa tsy misy afa-maina izany e! Mazava! Tsy rarahako lty izany a! Rehefa mandray ny valin'asanareo fotsiny nareo dia ampy ahy zay. Azon'lah. Huh? Ka sahy elah zany sa? Tsy mila resabe aho fa zany any porofo le ty e! Kay le ty e! Kay! Ary matanjaka be ty a! Saingy tsy misy manaiky Mbola mitady? volosan'lah fotsiny zany lesy eto. Mbola mitady? Samy nosoran-dreny menaka Ka ty e! mitsangàna teo fa aza be resaka fotsiny e! Mba sendra nahavoa kely dia miseho milay eo. Miomàny lah fa hafana ty lalao ty a! Aiza e? Efa ela koa anie ny niandrasako an'ilay e! Alefaso izay alefa an'lah! Tena migadra aty am-ponja ny hafarako marina. Eny e! Za mihitsy moa izany no nitolo-batana taty e! Noratraiko be andraina tamin'ilay indray alina iry. Tezitra loatra ka tena nanaparako ny heriko iray manontolo mihitsy. Dia novonoiko izy. Neveriko fa maty izy dia niala. Notantaraiko tamin'ny polisy daholo ny zavatra rehetra niseho saingy rehefa nankany an-tranon'i Andraina ny polisy ny maraina dia tsy tao intsony lery. Tsy maintsy mbola nahatsiaro saina izy dia niantso namana naka azy tao. Efa karohina fatratra ihany koa ny amin'izao Dôme sy ny ekipany. Enga anie mba ho tratra soamatsara. Fa dia inona intsony tokoa moa izany ny amiko e? Andriamanitro ô, mifona tamin'ireny ratsy vitako rehetra ireny. Raha mba nihazona ny fahendreko aho mantsy tsy nivary lava ohatr'izao. Dia angamba mba tsara kokoa noho izao ihany koa ny fiainako. Ny lasa anefa tsy azo averina intsony e. Ny ho avy koa tsy misy antenaina intsony fa efa potika tanteraka ny fiainako iray manontolo. Ny famindram-ponao sisa Ray dia efa ampy ahy. Eny e, efa mamela ny heloka ianao dia ampy ahy izay. Amen. Iantsanala. Bonjour Tim, manao ahoana ianao izay? Zao sisa e, zao hitanao zao. Andray, mampalahelo anah ianao. Ka atao ahoana e? Zao angamba ny anjarako ry Antsa. Anjara ve? Eny e, efa nolazaina Andraina daholo ny zavatra rehetra. Mm. Mahereza Timéo a, za eto foana. I Andraina? Fa aiza izy izao? Lasa izy ry Tim a. Lasa nitsoaka lavitra be. Dia dia tsy fantatrao? Tena tsy haiko moa, za koa tsy nanontany e. Dia navelanao hitsoaka fotsiny ihany ve izy na dia efa fantatrao aza ny marina e? Sa ianao koa miray tsikombakomba taminy tamin'ireny? Eny e, ianao tokoa kay moa olon-tiany ka tsy mahagaga izany. Izany adala. Tim, fa fa angaha fantatrao izany? Ohatray. Tsy azoko mihitsy. F'inona fotsiny le notantarain'i Andraina anao e? Angaha tsy efa fantatrao daholo indray ny marina ka? Notantarainy ka. K'inona indray? Hoe manao aferana drogue nareo dia ianao no tratra. Dia ry zareo koa no tadiavina. Dia izay ilay antony tsoahana. Tena malahelo be aho saingy tsy misy azoko atao intsony e. Na ny momba anay aza anie izao tsy fantatra hoe ahoana na ahoana e. Fa hay ve notantarainy taminao ny fiarahanay e. Dia dia izay ihany ve no notantarainy anao ka? Fa angaha mbola misy hafa tokony ho tantarainy moa? Hum, tsy manam-potoana be tsika fa amin'ny manaraka miverena dia tantaraiko anao tsikelikely ilay izy e. Raha afaka ianao. Za moa aty foana fa mba ho aiza e? Hum, tsy mandry an'izany amin'ny manaraka izany aho fa avy dia tantarao izao e. Aleo fa handoa vola amin'ny mpiambina aho dia amin'izay tsika afaka miresaka tsara. Eny ary ko, ianao ihany io. Ka andraso vetivety ary e. Mba nanaiky izy. Soa ary aho fa nitondra vola dia ahoana amin'izay? Tantarao. Olona manja kely ohatrinao io ve moa tsy hanaiky hatramin'ny mpiambina ety amin'ny fonja e? Ianao koa an! Aa, tantarao amin'izay hoa fa maika hihaino aho. Fa inona koa no nataonareo sy Andraina ankoatr'izay? Ka izao ary e! Tadidinao le. I Andraina tsy vanona, tsy nampoiziko. Dia izaho dia niaraka taminy hatramin'izay. Dia tena jamba mihitsy aho nefa dia tsy nahita sy tsy nahalala ny zavatra rehetra akory. Eny e, izay koa no nanafinafina foana amin'ilay hoe tsy tiako fantatrao ny fiarahanay e. Mhm. Hay moa ka nararaotiny izany mba hahafahany miaraka amin'ilay vadibeany sy manao ny asa ratsiny. Indrisy, indrisy ry Timéo a. Aza nenenina amin'izany ny fitiavana fa izy ny adala nanao tsinontsinona ndry e. Eny e. Fa raha mba niaraka taminao aho angamba tsy nisy izao rehetrarehetra izao. Hmm, asa. Nefa mety ho ratsy kokoa aza angamba satria araka ny efa notantaraiko anao teo dia ny hanimba ahy mihitsy ny tanjony. Ka raha niaraka tamiko ianao dia tsy namela ahy tsika roa fa tsy maintsy nopotehiny hatramin'ny farany koa na tamin'ny fomba ahoana na tamin'ny fomba ahoana. Eny e, marina aloha izay. Fa tia nanaovany ho fianakavianao koa tena loza. Tena efa biby anie izany fa tsy olona intsony e. Tahaka izay ihany no fantariko ny niafenany. Izy koa ve dia hilaza taminao an'izany e? Fa za mino hoe tsy maintsy ho tratra foana ireny. Tena tapitra hono fa aleo za handeha amin'izay ry Tim. Mhm. Aza manahy ianao fa tsy hamela anao irery aty izany aho. Eny ary e. Misaotra betsaka ary Antsa. Mirary soa anao koa e. Mirary soa anao koa. Dia mahereza fa za eo foana. Tsy tia olon-kafa intsony aho. Ianao irery sisa no mba ho tiaviko mangina. Andray ry Antsa. Hum. Aza manao an'izany ianao e. Eny e. Mahafaly ahy izany teninao izany saingy sao dia mamoa fo amin'izany aho ka. Eny e. Fa mamangivangy anao matetika aty aho. Izay fa mandra-pihaona a. Eny ary e, veloma i Antsanala. Oay, i Antsanala. Ahoana izay? Za koa anie tsy nitsahatra nitia anao foana e. Sady mbola tia anao foana ihany koa. Misaotra Tim a. Zay, zay fa mandehana amin'izay ndry. Loza e! Loza! Dia aty am-ponja koa ny hafarako. Maty Timéo, maty. Mipoziniko hono. Nisy pozina hono ny sakafo nateriko azy tamin'ny atoandro iny. Izay tokoa vao tsaroako. Tena i Andraina, i Andraina tsy vanona. Hay tokoa izy no niangavy ahy mba hanatitra ny sakafo ho an'i Timéo teo. Nasainy nandalo tany aminy aho alohan'ny nandehanako. Ary nisy fotoana ary aho mody nirahany naka akanjo tany amin'ny efitranony fa hoe adinony hono. Dia mety tamin'izay no narararaotany nanasiana an'ilay pozina. Ary hitako moa ohatran'ny hoe mivaza any ilay vonim-bary. Izaho koa moa nalahelo be loatra tamin'ny fandehanany dia tsy nanam-potoana hieritreretana an'izany intsony. Hay olona tena tsy vanona, tena tsy vanona e! Indrisy mantsy ry Timeo a! Mandria am-piadanana. Tena voa zandry a! Kay, kay! Tsika sy enao irery ne sisa fa ry zalahy efa maty daholo e! Ankoatran'izay tafatsoaka tsy haiko! Dia ahoana ny atao? Ampio kely aho aloha fa tena voa ny lamosiko e! Tena tsy afaka mitsangana tsony aho e! Kay! Tena efa reny tamin'ireny ny mpiraha fa aleo aloha za hiala maivana boss a! Mody manaova maty aloha ianao moa raha sanatria lasan'ny zareo dia tsy maintsy tafavokako any e! Zay fa lasa aho e! Raina! Raina! Mpamadika elah! Vanona e! Miandraina! Tena tratra marina! Loza ty! Tena lakôsy koa nangaha le Timéo iny fa iny ihany no nahatonga an'izao rehetra izao an! Eto kosa aloha tsy misy raisim-potsiny izany e! Ary miala tsiny aminao aho Radom fa tsy hanao sorona ny tenako izany an! Samy miaro ny rambony tsy ho tapaka io e! Ianao ve no tsy afaka any dia izany andeha hanaiky ho hiara-tratra aminao eo? Azafady a! Ary aleo hipetraka hiafina kely atsy ambadika itsy hazo be itsy fa tena reraka aho izany a! Ohatran'ny tsy nisy nanaraka intsony koa manko izaho teo an! Sady tsy efa ampy an-dry zareo koa ve rehefa azony izay sefo be e? Mampamangy any amin'ny tim any Radom a! Oay! Hay moa tim izay efa matiko! Oay aty e! Ary toa misy mpiraha manambana basy a! Fa nipoitra avy aiza koa tony? Aa! Aleo rangaha mitsoaka haingana fa tsy eto aho raha tongotra. Ah! Maty aho! Ah! Afaka madiodio ihany aho marina. Nitsoron'i Doma fa izy no naniraka ny handray nanisy pozina an'ilay sakafo nentiko. Soa koa aloha fa nisy caméra de surveillance kay tao amin'ny tranon'i Doma dia hita tao daholo ny sary nanomezany ilay pozina ny andrainy. Dia iny no mba hoe porofo fa raha tsy izany angamba dia asa izay nahazo ahy. Gadra mandra-pahafaty ny Doma ary malemy ihany koa izy vokatr'ilay tifitra tao amin'ny lamosiny. I Andraina kosa maty notifirin'ny polisy fa tsy nety nijanona hono na dia efa tratra izao aza. Hay efa jiolahy tena ikoizana mihitsy izy ireo an. Hum. Dia ahoana ary no tsy nahalalako an'izany e? Izay aloha tsy dia mivoaka raha tsy alina e. Bon, efa vita izy izay. Dia izaho sy ity zaza ato an-kiboko ity izany sisako. Bevoka an'i Timéo tamin'izy ilay nanararaotra handray hariva iny. Tsy maintsy zanany no ato satria izay sy Andraina koa efa ela no tsy niaraka intsony. Izy moa kay izany efa nanana vady be, tsy niraharaha mihitsy tamin'ireny. Hum! Grave ka! Ao fa kely sisa dia voasolon'i Neny ialahy Tim kely ah! Zay! Hitan'lah! Zay dia vita! Ao! Ao nonoa amin'izay ary ny zanak'i Neny e! Ao! Zo! Angaha dia tena noana be ianao e! Asio gako anao. Ndry, telo volana sahady ity ny zanak'i Estimeo. Lahy kely toa azy mihitsy fa natahotra ny tsy ho zanany mihitsy zato endriny an. I Timothée no nataoko anarany. Dia mba samy tim izy mianaka. Ah, soa aloha fa efa nanokatra an'ity tsena ity aho tamin'ireny fa raha izany no tsy nahay niketrika, tonga dia taraiky teo. Fianakaviana sy ny fiaraha-monina manko samy nanilikilika daholo. Ny andaniny milaza fa manala baraka hono, teraka tsy manambady. Ny ankilany indray milaza fa ratsy fitondran-tena hono e. Atao ahoana moa fa fitsaran'olona ve ho azonao foanana e? Indraindray koa aloha marina ihany izy ireny e, fa soa lavo ahy hamindra e. Tsy misy olona tonga lafatra sy tsy misy kilema izany. Ah, dia ny hoavin'ity zanako ity indray izao aloha ny imasoko manomboka izao ko. Hiezaka mafy aho no sady hitondra anao am-bavaka zanako ah. Mba tsy ho diso lalana toa ahy sy ny dadanao ianao. Amoô! Asekako anao. Renareo teo? Lalan-diso. Tantara mitohy nosoratan'i RHC na i Claudia. Ireo nanome aina ny tantara, Fitia Rakotondrazaka, Ihaja Randria, Ramose Tatanta. Nandray feo, Valisoa Rabarinirina. Nanatontosa, Ihaja Randriamanalimanana.